Toy izao indray avana ny teny zaraina zay omenantsika anio. Tohizo ny vavaka ho an'ny tanànanao. Manamafy aminao olo ny Kristy hoe katsao izay hiadanana ny tanàna misy anao, fa raha miadana izy dia mba hiadana koa ianao sy ny ankohonanao. Ahako ny voasoratra ao Jeremia 9:17 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe katsao izay hiadana ny tanàna izay nampandehanako anareo babo, ary mibavà amin'i Jehova ho azy, fa raha miadana izy dia mba hiadana koa ianareo. Mino ahako ny voasoratra ao amin'ny Jeremia 9:20 amin'ny anaran'i Jesosy hoe fa izao mahalala ny hevitra hieverako anareo Jehova, dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Aza amelana ary raha tsy lasan'i Kristy tanteraka ny firenenao dia ho azo antoka fa hiadana ny malagasy. Mazotoa mivavaka, mandram-peona tompoko.